Salamadaole tonga soa tanatin'ny fandarana bet 261 mikilatsinainy voalohan'ny volana martsa ity volana ny vaovao a ny herinandro ihany koa ny vaovao fanjanam-pandaharantsika eto amin'ny bet 261 dia tsy miova fa mizara telo tahaka ny mahazatra ihany tapany voalohany moa no anarantsika ny azakazy jovaly any amin'ny tapany faharoany kosa dia ilay fanatanjahantena na ny sportivette ary any amin'ny tapany fahatelo dia ilay efa mahazatra antsika hoe lotobet milalao foana zareo miaraka amin'ny lotobet ny bet 261 ary ihany koa kilalao rehetra atao bet 261 fa rehefa miova ny fiainanao zay dia tena mahatsiaro sambatra mihitsy ianao ho ilay hira izay hoe miova ny fiainandrasan'ny voalida ho izy dia mirary anao izay ahazo ary tsara vidiana hatrany ao anatin'izay kilalaon'ny bet 261 zay mianomboa koa ny fandaharantsika ary amin'ny teny ity dia nivalin'ny loto antsika maly izay nitanterana ho maly alahady atomboka amin'ny compte million 450 zany dia ny 15 26 35 ary kosa ny 37 nivalin'ny fisariana atao amin'ny combika 9535 kosa dia ny 10 16 17 23 ary 25 totona miandrantsika amin'ny teny ity dia ny 20 millions 113 900 ariary satria moa misy manontany tena angamba ntsika ny tokantrano any hoe fa manina moa zany lasa 20 millions d'ariary indray ny kanioty satria moa dia vaky izy io ny sabotsy lasa teo na manahira izay nahazo ary fa miarabana azy mamerina ny fiarabana moa izy avy eto amin'ny bet 261 lalao izy ary mividin'ny tapakilana amin'ny faritry ny Antsirabe tany rehefa vaky toy izay moa ilay totona goavana be ilay 37 millions d'ariary dia miverina ho 20 millions d'ariary indray ny tokony miandrantsika eto anatin'ny Lotobet. Bet 261 dia manolotra anao bango le fianakaviam-be andreo karatra kikisana eto amin'ny Bestobet tsy fanao mividiny 2,000 ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra bango kikisy tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary fitambaran'izany ny vola mety ho azonao tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapisy ariary be zao manatona reo toeram-panjara bet 261 dia tsy fano tapakilanao fa miandranao reo tapakila mahazo bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery hitra kosa antsika amin'ny azakazy jovaly dia manomboka izao moa ny Supapanic NT 261 ihany no atolotsika amin'ny Supapanic NT plus zany hoe iray ihany izy io fa rehefa mividy azy ianao dia maramarina fotsiny amin'ny hôtesse de vente hoe ilalaon'ny NT 261 na ihany koa ny NT plus fa ny kosa dia tsy miova fa tokana ihany hoentina indray ary ianao hitsidika kely ny chantilly anaraka ny prix de l'allée des philosophes ary antsika amin'ny efatra lalatsaka folo moa io azakazy jovaly io course plan miray telo mizato sy arivo metatra izy io ary 16 par temps ny bazesika dia ny 13 Crastus ny 9 kosa dia Grégory Benoît belle chance sika dia ny 12 Théo Bachelot 14 Aurélien Lemaître ary 9 Grégory Benoît notre adversaire moa dia ny 7 Vincent Cheminot ny 2 Eddie Ardouin ary 8 Maxime Volant dia le 7 dia ny 16 Nicolo ny 11 kosa dia Bouchin ary ny 15 Chourniac favori atsika 23 Pierre Charles Boudot ny 13 Crastus ary 5 Stéphane Pasquier coup de cœur atsika dia 6 Maxime Pian ary ny kantetype avaty amin'ny bet 261 dia ny 13 3 5 9 ary kosa ny 12 inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa tsy zany kosa milalao quinté 261 zareo milalaova mandritra ny herinandro ary mahazony ohatra ny 5 tapitrisa ariary be izao nitotona izay tsy tsahatra miakatra isanandro telo arivo ariary moa zany fandraisana anjara quinté 261 ilay lalao ho an'ny enjana sambatra ery Bonjour, départ Portana, je suis toujours à Sambab et tout s'est bien passé ici avec 1000 enfants déjà vus. Maintenant on va se concentrer exclusivement sur les barréas pendant tout le mois de mars.
une conférence de presse mercredi sur le groupe sélectionné pour les barrières. Alors, les matchs de ce soir, Everton reçoit Southampton. Everton en forme, je crois 5e avec un match en retard et à 4 points du 4e. Donc une belle équipe en forme et qui a fait plaisir à ses supporters en gagnant 2-0 Liverpool dernièrement, de plus à l'extérieur. Donc mes pronostics vont en direction d'Everton qui va gagner, je crois. Deuxième match, le Real Madrid qui a été très chanceux en Champions League à l'Atalanta en jouant à 11 contre 10 pendant 75 minutes et en gagnant que 1-0 vraiment péniblement. Reçoit la Real Sociedad, les Basques qui sont très bien, très forts en ce moment. Match nul, je pense. Match nul ou même si on veut oser la victoire de la Sociedad. À bientôt. Sambataria. Hey, sambatra izy. Sambataria. Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ilay tapany faharoa indray antsika dia ilay fanatanjahantena an'ilay sportif etin'ny Bet 261 zao. Koa tanàna kely ho an'ilay namana ray hitanay ao anatin'ny resaka sportif etin'ny Bet 261 nanao mise roanjato ariary izy ary dia tafakatra 35 millions d'ariary zany raha toa ka marina tsy misy diso ireo safidin'ireo. Atolotranao kosa ny sombisomby match izay azontsika lalaovina amin'ny rapitio Manchester City fandona amin'ny Wolverhampton Wanderers etsika dia misafidiny Manchester City. Ny faharoa kosa dia Lazio Roma fandona amin'ny Torino eto antsika dia misafidiny Lazio Roma. Rehefa nampifampitomboana moa ankoatr'izy ireo dia manome 1,52 ampitomboana ilay Real ariary dia mahazo ny 15 200 ariary tsika raha toa ka marina tsy misy diso izy ireo. Lotobet dia manolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny iray, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en Bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. Lotobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambataria. Hey, sambatra izy. Sambataria. Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo sady farany aritsika toko kilasy toko vavy hotsahivisika kely indray moa momba ilay namana ray izay tsara vitany. Ny lalao tao amin'ny ATN Ambalafato izy io zany hoe any amin'ny faritra Antsirabe iny nahazo lela-vola 37 654 540 ariary be zao no azony tamin'izay Lotobet izay. Nitady ny taremaka 10 tao anatin'ny 5 monja izy ka anisan'izay tsara vitany. Milalao hatrany ary miaraka amin'ny Lotobet ny Bet 261 raha toa moa eny antsefatsefany eny misy ny zavatra mety manahirana antsika mety noho ny asa mandraray zany na ihany koa ny tampoka eny antsefatsefany eny azonao atao tsara ilay milalao amin'ny alalan'ny Orange Money tsy indreo ary ny TS 44 dièse dia areo vetran'ny Tourmark. Zao koa zany antsika dia anaraka vetran'ny valindalao fisariana moa izay mazava ho azy fa eo ambany fanaraha-masiny police des jeux. Ny valy fisariana tamin'ny iraika amby folo ora dia ny 14, 38, 27 ary ny 12. Ny valy fisariana tamin'ny ray ora kosa dia ny 11, 14, 13 ary ny 31. Ny valy fisariana tamin'ny telo ora dia ny 34, 16, 39, 43. Ny valy fisariana tamin'ny 10 ora hariva kosa dia ny 43, 38, 3, 34. Ary ny valy combi canal 5/35 dia ny 35, 19, 10, 1 ary ny 20. Dia izay indray ary no azoko natolotra tamin'ny teny ity mankasitraka mankatelina hatrany manaka ny fandarana Bet 261 dia mametraka veloma mandrapitafa ary eo amin'ny rapitizizao indray veloma to. Lotobet dia manolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny iray, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en Bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. Lotobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambataria.